Amen. Umma tijamanaka ganin fiatanana. Ya, miala sinra mata kitinena na. Puluhan dito di isora na diamanta ni fatunggapan ni fete ni Victoria Sumanarivo, fete ni Akuna na Anruani. Fadarasi dia mui fatansa ni bulan Augusta, dia fadarana we atau antati Anruanian, fakada sana ni fete ni Akuna na fete ni Victoria Sumanarivo. Dia itu puan buana zan dia maneun sorana fiarabana anareu leta tunga manatkia ingai Monsenhor Donatien ai tarkian surna masun eu yang piu Monsenhor Pascal São Pascal is Monsenhor São Pascal sampai Pascal ismu mamun seni sinota am softun sawa temba nan naftoni sia anara rotana amalina ni amsu amdi pakala sana ke sidan wan sotanau Monsenhor sotanareu ari fan da yanareu eu yang ju ni sultana ni ambasad Malakasi Roma matama sa sita-feira sempiara biasamu dia paina yang puna rewa tungasu nyungna amnaya antifetiti hari au yang tunya fewon di fiang puna narababi protestanta sai tunga yang tu manafia antifetiti tisuna maslaiti sora na yang tunya na rewa hari arapaina tunga sumasala antifetiti. Buonasera. Saya harapan saya kuat desika garba kelas sebelum masuk so apa kelasan ini kita soal dari lihat ni lah kelasan cikati hari saruangan di santau hari pada di saran seko ni fikir kemesan pengguna cikaniani tambah bukan demand cika tapi de família entende mata bakayo de samba mamiti di champuo we manapur marno ko matang kan haiti fa milana de mata misilana de mata sika ari tenawe timba hamukata timba anmentsara je tsara rehetra ao amintsika izay fahasoavana mamena tsika izay ary ohatra tsika izany moa Victoria Somanarivo zay tena hoe tangoaloka tena nampanirin'Andriamanitra ny mission sy ny finoana ny fiainana makristianina eto amin'ity tanindrazantsika Madagasikara ty ary okazo manokana zao mba hivavahantsika ho an'ny tanindrazantsika zay ao anatin'ny fototsara indrindra fanomanana ny fifidianana de tena tivitsika zanaka tangoaloka ny mitondram-bavaka an'izay le avetsika loharano toeran'izay fa mila an'izany ao atsika koa dia mila zanydravaka zany satria tsy mora ny mamokatra ho an'Andriamanitra sy ho an'ny fiainantsika zay sitrapon'Andriamanitra ny sitrapontsika fa tena mila fanatenana amin'Andriamanitra raha teo. Dia falinao atsika moa zany mandray Monseigneur Jean Pascal zay efa napetraka tamin'ny 17 septembre teo ho evêque ny diocèse Antsirabe tsara kampamparonetsika fehaka togasoana Monseigneur ary misaotra ihany koa misaotera Madagasikara amin'ny synode zay atao eto Roma Vatican amin'ny fiangonantsika izay.
e whakaitanga a leo pa te maspa me ala tia no Kristi.
mamerina sy manotra ny arahaba ao antsika rehetra. Mialatsiny ny tenako raha indray ny fitenenana misolo-tena ny Brao sy mitondra teny fisaorana avy amin'ny ankohonana Victoire Rasoamanarivo. Ety Ampiandohana dia manolotra ny teny fisaorana sy ny fiarabana ao antsika rehetra ihany koa ny presidentsika izay tsy eto toerana amin'izao. Ny fisaorana hoy toy ny fahalavavany ka tsy ilany amaminy. Isaorana sika rehetra nanomana sy nanatanteraka ny liturgia androany. Misaotra tamin'ny fotoana nomenareo sy nafokonareo ho an'ity fiangonantsika ity dia mankasitraka. Isaorana ianareo rehetra avy amin'ny ankolafiny tsirairay na amin'ny fiangonana izany na amin'ny fikambanana samihafa. Tsy vidy tsy avahana ary mpitiavana tonga manatrika androany. Mankasitraka tompoko. Tolorana fisaorana ihany koa ianareo avy amin'ny masoivo malagasy ny eto Roma. Nanome voninahitra sy namaly ny anjonay. Nahafoy izao andro lehibe izao anay. Isaorana izany fitiavanareo anay izany. Zava-dehibe fampitronanareo anay androany ka dia mankasitraka mankatelo fa tsy ho voapalinay izany. Isauranay ianareo mpirehetra rehetra sy relijiosy tonga marobe nanatrika an'izao fotoam-pivavahana izao. Ankasitrahana sy tolorana fisaorana manokana ary fisaorana mitafotafo i Mopera Patrice sy ny communauté izay niankatrano sy nanolotra an'izao toerana mahafinaritra. Ny vodiana hoy tsy mengaroa fitenenana. Mitodika manokana aminareo eveka amin'ny rahalahy zahay. Tafavory eto izay androany ary isaorana eto ny ianareo. Tonga avy lavitra sy nanolotra ny sorona masina androany sy ny teny fampizarana. Faly dia faly ny fonay satria mananjara manokana tokoa zahay misy anareo rahalahy. Ianareo rahalahy no ray aman-dreninay. Nampalaza sy nampisy endrika manokana an'izao fety androany izao fa tsy toy ny isa-taona. Tena fetin'ny ankohonana tokoa izy ity satria samy vory laminato na ny ray aman-dreny na ny zanaka manjafy. Velom-pisaorana ny zanaka ary manandra-pisaorana mpankasitrahana feno anareo ray aman-dreny mpiandrotra. Noho izany dia tsy ho hainay ny angina fa dia mba misy solon-dravoankazo kely atolotra ianareo avy amin'ny fiangonana, avy amin'ny fonay. Tsitsina mitondra volontenina hony ka izay zakeran'ny vava no entiny dia mankasitraka mankateny. Ny farany izay sady manan-danja. Asaintsika rehetra hiara misakafo ao amin'ny toerana izay efa nomanina ao aorianan'izao sorona masina izao. Mety tsy ho anka-boky no hitantsika ao fa voninahitra ifanomezana. Anasanay an'izay rehetra manan-talenta ihany koa ny andro-androany ampiseho an'izany sy hamaly faly-antsika mandritra ny sakafo. Dia izay ny teny fohy avy aty aminay fa dia misaotra tompoko mankasitraka mankatretra. Dia mamelona ambony tsara ho antsika jiaby manatriky sy falatsara. Fisaorana Zagnahary hoe fa ataontsika trano-piandohana sindraky andritra sorona masina dia tsy mitsara tsika misaotra izy satria laha tsy tsy natotosan'izao tsika fandala bakanany noho ny amitatsika an'ity fankalazana fety indrindra fanombohana azy amin'ny sorona masina ity izao. Saorana izy dia zahay amin'ny alalan'ny Eglizy Madagasikara zany no hijoroako eto miaraka amin'ny Monseigneur
Jean Pascal izay monseigneur vao mafana satria voaka vao anaty sasena Antsirabe izy zany zao io dia sady ambenady efa izy moa tokony araiky ny synode Madagasikara hatramin'ny voalohany ary noho izany sao dia tonga eky izay roa amin'ny rahalahy manambara izay fiombonana izay satria izay toy ny synode fiombonana fandraisana draikitra ary asa fandarahana dia samy manana izay tsika isaoranareo ny fijoroam vavolombelona ary na ny fisianareo anaty fitrapan-tsakana solon-tena-panjakana sy ny egliza ravary dia tena anatin'izay synode izay miara-dalana atsika ary samy manana tanjona amin'n'anaran'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy miaraka amintsika sanandro ary izy aza tena manome fahasoavana antsika ahafahantsika manatanteraka an'izay. Dia fetim-piangonana ihany sady fanombotombohan'ny torokatroana izay mampiarahana dia mba iroborobo hatrany fiangonantsika. Dia izao mahatadidy an'io vavaka amin'ny fananganana Victoire Samanarivo masina io dia ataontsika voninahitran'Andriamanitra tsy voninahitra antsika atsika sista mandraka tsara fa Andriamanitra ny mena voninahitra amin'ny fiainan'ny olona mba tanteraka soamatsara moa izay ary ireo tsambatra Madagasikara ihany koa dia angatahana izay fahasoavana mba sandratra amin'ny laran'ny olo-masina. Dia vavao an-tandrasantsika mila mivavaka avanontany razana fa enjakenjana izy ao ary miaina anazy satria monina fifidianana atsika manana didy sy andraikitra miloberenena mba andrafetana amin'ny Madagasikaratsika. Dia vavaka aloha voalohany dia miaraka mivavaka ny mikatroka impegno na koa hoe engagement fa zany ny angalan'Andriamanitra atsika. Dia misaotra mivavaka toy vakana izay ataontsika fa ilaintsika samy izay. Dia faharoa moa iarahantsika ho vita soamatsara ny synode izay ataon'ny fiangonana amin'izao fotoana izao ary indrindra ho an'ny firoboroboana fanavaozana sy fanadiovana ny fiangonana samy andraika izay satria asantsika ihany ny synode atao samy mandray njaka famalena fanontaniana hatramin'ny voalohany atsika no ihany koa miaina an'izay vokany ao izay. Dia izao manokana misaotra antsika jiaby tamin'ny fanotronana sy fisaoran'Andriamanitra tamin'ny herin'ny androany satria nahagaga ny vazaha ny raha nataontsika teo ary nahafaly antsika ihany koa. Dia makasitraka makatelina amin'ny fotoana ny hery ny izay retrarantsika nandritra ny tamin'ny androany iny. Dia izao tsy mahavaly ao Zanahary tokony raha jiaby hamarintsika araka an'izay fahasoavana ilaintsika hoe tsika manompo izy. Dia fanakalalana tamin'ny mompera Ronia moa zany fa avara ofisialy zany fa i mompera Solonirina Angelo Patrice John Kennedy izy zany zao no mompera mpiainy zanaka diosezina-banja. Dia atao ofisialy eto misy ny fety amin'ny faharazana ny fahafolo taona nampirehetra azy io dia koa no andraisana sy soalasy. Izay makasitraka.